Vatsim-pitahiana ho anao, vatsim-pitahiana ho anao anio. Ny tenin'Andriamanitra izay andraisantsika hery sy ho vatsy ho antsika amin'ity andro maraina ity indray dia araka izay hitantsika ao amin'ny Deotornomia toko fahatelopolo ka ny andininy fahasivy ambin'ny folo ihany. Vakina amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe, Miantso ny lanitra sy ny tany aho anio ho vavolombelona aminareo, fa efa nataoko teo anoloanao ny fiainana sy ny fahafatesana ary ny fitahiana sy ny fanozonana, koa mifidiana ny fiainana mba ho velona ianao sy ny taranakao. Amen. Hivavaka isika. Jesosy malala ô, Misaotra anao zahay noho ny amin'ity andro maraina ity fa mbola nitahianao ka velona hatrampamonjena indray amin'izao maraina vaovao izao. Ankehitriny izahay dia mahatsiaro noho izao volon'andron'ny faramparan'ny taona izao fa fotoana tokony hiheveran'ny retraretra ny tenany izao, fotoana tokony handinihan'ny tsirairay ny lalana nalehany sy ny mbola hizorany izao fotoana izao. Ka dia androany ianao mampatsiahy anay fa misy safidy mandrakariva izay tokony ho ataon'olona satria apetrakao eo anoloana izany. Ankehitriny dia mametraka tokoa ny fiainana sy ny fahafatesana ary ny fitahiana sy ny fanozonana eo anoloanay ianao. Androany Jesosy izay rehetra rehetra izay mandray izany teny izany dia manaiky ny handray ny fiainana ary safidy ny fitahiana ka nalavitra an'izany fanozonana sy fahafatesana izany. Tahio izay ny herinao angatahanay ana hanatanteraka izany sy hanampy anay hahatanterahanay an'izany rehetra rehetra izany. Dia ny voninahitra anie dia anao irery ihany. Misaotra Jesosy. Amen.